La 4G Batelma vous présente Ni Vavao. Afaka roa herinandro no fantatra ny ampahany amin'ny valin'ny fitoriana napetraky ny solidarité syndicale de Madagascar teny anivon'ny Bianco. Izay no isany voatra nandritra ny fionana teo amin'ny rototany maraina teo teny amin'ny Bianco Ambohibao. Vitsy raha oharina amin'ny isan'ny mpifidy ny olom-pirenena tonga manamarina ny lisam-pifidianana eny anivon'ny fokontany amin'izao efa mbola nalatsaka minoan'ny fifidianana izao. Miandrandra ny fanatanterahana izany amin'ity taona ity ny ankamaroan'ny olom-pirenena izay nanontaniana. Tsy maintsy sy apetraka tetika Samatipaika iarovana ny ala sy ny mponina manodidina ny valan-javaboary eto Madagasikara. Famatsim-bola mitentina $7 amerikanina no natokan'ny banky iraisam-pirenena ho an'ireo mponina voakasika ny tetikasa araka ny fanazavana. Naverina napetraka indray ny dina tsy mipoly tao amin'ny tampon-tanànany Maintirano tamin'ity androany ity. Tapa-kevitra tanteraka amin'ny famerenana ity dina ity ireo mponina any an-toerana mba hamerenana indray ny fandriam-pahalemana. Ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tsy ankasitrahan'ireo mponina any Londres ny fandalovany Donald Trump any Royaume-Uni. Tanàna maro araka izany no nahitana fitsiketsehana tamin'ny fitsenana sy ny fitsidiana ofisialy Donald Trump voalohany tany Royaume-Uni. Natsipirian'ireo avy hatrany ary. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vany tsy dia naintokatranao amin'ny ety alina ety fotoana ny vaovao eto amin'ny Kolo TV ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Tontolo ny fifidianana avy hatrany no hanomboantsika ny vaovao amin'ny ety alina ety. Vitsy raha oharina amin'ny isan'ny mpifidy ny olom-pirenena tonga manamarina ny lisam-pifidianana eny amin'ny fokontany amin'izao efa mbola nalatsaka mialoha ny fifidianana izao. Miandrandra ny fanatanterahana izany amin'ny ity taona ity ny ankamaroan'ireo olom-pirenena izay nanontaniana. Miantarandriana. Mila fampandrosoana izay amin'ny ankabeny ny faneho-kevitry ny olom-pirenena mikasika ny fanatontosana fifidianana amin'ity taona ity. Mizarazara ny hevitry ny olon-tsotra, ao ireo mitaky ny anatontosana ny fifidianana ary mavitrika ny amin'izany, ao kosa ireo manay ny mety tsy fangarahara ny fifidianana. Ia, efa nijery lisam-pifidianana dia ao ny anarako. Efa tamin'ny volana avril iny, tamin'ny volana avril. Le fifidianana amin'ity aloha raha ny tena marina izany maha olom-pirenena dia tokony fidy foana e. Fa tokony mba ametraka zavatra mazava tsara izany ny fanjakana mba ahafahan'ny olona avitrika anao amin'ny fifidianana. Mba tokony atao mazava tsara amin'ny vahoaka izay laminasa atao amin'ny fifidianana rehetra eo. Tena mahazoto mihitsy izay ny piditra aty le fiainana efa iaraha malala fa memafy dia leo ny olona mba safidy fa tsy samana safidy koa ny olona fiainana. Mbola nijery lisitra? Aloha tsy mbola tsy nijery satria mbola fa misy lisitra teny. Fa mbola zareo avy aty amin'ny fokontany teny hoe fa tonga mifoy lisitra dia afaka mijery ny inarana io izay. Azahoanay piditra tsara amina piditra tsara. Ny fijerena lisitra aloha dia mbola tsy nanao mihitsy satria ny ety raha mbola tsy milamina ny rehetrarehetra. Inona moa no jerena amin'izany fa iny tsy maintsy iny fa za mahatoko fa ahofonany satria za olom-pirenena mahavita didy ahofonany anarako. Tena mifidy mihitsy ako raha ohatra ka milamina satria ny mahatonga anao hoe mbola mirorosaina amin'ilay izy hoe mbola tsy dia taika na tsy mivaky loha tsy milamina izy le fiainana mijaly. Tsy hangarahara mihitsy io fifidianana io raha fahalalako anazy. Manara-baovao tena manara-baovao fa za tena mahita an'izany. Fotrany ady efitsena le fandehany eo. Misy saingy mbola azo lazainao vitsy ankilany ireo tonga mijery ny anarany eny anivon'ny fokontany araka ny fanadihadiana. Tahaka ny eto amin'ny fokontany Andotam-pianaka voalohany. Ny nombre de population eto amin'ny fokontany Andotam-pianaka voalohany
dia misy 17 244 dia ny bureau de vote eto misy anakenina dia izay mitotaly 51 013 nisany miankina amin'le eo amin'ny resaka olona tsy dia mavitsika ny olona mijery an'le zany tsy dia mavitsika le faran'le tamin'ny lohan'le définitif iny ao anatin'ny herinandro ny indray mandeha misy olona zay fotsiny ny olana resaka misy zao date de naissance diso dia ny date nanaovana karapanondro diso. Ho any eto amin'ny fokontany Akady fotsy sy Antany fotsy kosa betsaka ny tonga mijery ny anarany anatin'ny listim-pifidianana hoy izy ireo. Saika anatin'ny listim-pifidianana avokoa ny 570,000 mponina, izany hoe 3,000 amin'ny mponina 5,000 eo. Misy anefa ny olana matety mitranga hoy ity sekretera eto amin'ny fokontany Akady fotsy Antany fotsy ity. Misy mijery aloha dia misy isan'andro. Fa tamin'ny 3,000 mitaka peta-drindrina izay dia misy maromaro izy misy valo, enina, fito, ohatr'izany. Fa nefa raha tateriny totra ny nena kely eo amin'ny 4-3. Misy aloha misy ny olana aloha dia izay le mitsana izy ao anatin'izy. Izany hoe tao izy taloha dia mifidy teto foana. Eo avy eo latsaka tsy eo indray no jery taty tateriny. Fa saika rehefa betsahany aloha dia efa ao anatin'ny daholo le zay olona jery hoe izy moa tsy olona anankiray izy mijery dia ny fianaka ny ao anaty tokantrano no mijery eo miaraka daholo olona anankiray izy mijery an'izay. Raha ny zava-misy amin'ny ankapobeny miandry ny fifidianana io avokoa ny ankamaroan'ny malagasy. Saika nilaza ho vonina ny mpiantsehatra isan-karazany amin'izany, ohatra ny CENI izay mpikirakira ny fifidianana. Jaivina ihany koa fa efa ampy ny vola entina natanterahana izany araka nambaran'ny CENI hatrany. Mahakasika izay resaka fifidianana izay hatrany dia mila mamerina ny fitokisan'ny olom-pirenena ny fitsarana momban'ny lalam-panorenana antombanana ilay fifidianana izay ambara fa hoeken'ny rehetra hoy ny mpahay lalàna izay nanaovana fanadihadiana. Rarisona Iandry. Amin'izao katoko ny fanatanterahana fifidianana manoloana fotoana izao dia nanambara ny mpahay lalàna Imbikerlaza fa mbola maro ireo zavatra tokony ho hatsaraina anaty fotoana aingana arak'izao fanazavany izao. Ny voalohany indrindra aloha zany dia io listim-pifidianana io satria raha tsika mahafantatra fa tapitra tamin'ny volana May zany ny fanatovonana ny anaran'izay tsy hita ao anatin'ny lisitra dia efa midy ny listim-pifidianana zany amin'izao dia iny zany tena mila jerena tsara mihitsy izay hoe ahoana ny fandehan'ny listim-pifidianana. Ny faharoa manarakaraka an'izay raha tsika mahafantatra koa fa ny CENI no mametraka zany ireo birao-pifidianana ary iarahantsika mahafantatra fa na nisan'ny mpifidy anatin'ny listim-pifidianana na nisan'ny birao-pifidianana dia niakatra tena ataontsika hoe tsy lasaky ny 120 nisa amin'izao. Misy an'ilay lalàna moa ilay nivoaka namaritra fa raha birao-pifidianana anankiray dia farafakely ny olona 700 ny mpifidy izay ho hita ao anatiny ary tsy maintsy ho avoaka ny CENI anatin'ny journal officiel ny anaran'ireo bureau de vote sy ny toerana izay misy azy ireo. Mila manao ezaka lehibe amin'ny fampiarana mangarara ny CENI mandrona amin'ny fisin'ireo mpiasam-panjakana mpikambana eny anivon-dratsamangakany mba hisian'ny neutralité ny asa fikarakarana ny fifidianana ataony. Tokony atomboka dian'izao ihany koa ny fanofananareo mpitsara hitantana ireny section de recensement des matériels de vote ireny na ny SRMV raha ny hevitra ity mpahay lalàna ity. Voalohany indrindra aloha ny CENI raha mahafantatra fa misy démembrement CENI any amin'ny province, ny région, ny district ary ny commune. Raha mahafantatra fa araka ny lalàna dia fonctionnaire de catégorie A no tokony miprésider an'izany commission any amin'ireny démembrement ireny. Dia ahoana koa zany mahakasika ny neutralité ny administration raha jerena izay zavatra izay. Eo koa moa zany le fametrahana n'ilay section de recensement matériel de vote izay natao moa zany andeha haka ny valim-pifidianana rehetra any amin'ny district ireny mpitsara moa no filohan'izy ireny efa mipetraka ve efa mandeha ny fanofanana sy ny fiofanana isan-karazany hatreto aloha mbola tsy maheno an'izay koa ny tenako. Mila mamerina amin'ny fomba rehetra ny fitokisan'ny olom-pirenena azy ny fitsarana avy mba lalam-panorenana mba ho voaka-pifidianana hoeken'ny rehetra no voaka n'ity fitsarana ity
fa tsy ho sanatria tarika korontana ao aorian'ny fifidianana indray eto amin'ny firenena. Hoy hatrany ity pailalana ity. Dia ny fitsarana avy momba lalam-panorenana izay natao moa zany amoaka ny vokam-pifidianana ofisialy ary andinika koa moa zany ireo fanakianana sy fitoriana mahakasika ny vokam-pifidianana. Dia antsika mahafantatra fa betsaka ny zavatra voakasika sy voalaza raha ohatra ka hoe ny fomba fiasa teo anivon'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Fa raha fandinihako azy moa zany dia ny akabetsahan'ny vahoaka izay mpifidy ary ny akabetsahan'ireo olona izay mety hirotsaka ho fidiana dia tsy mametraka fandokisana tanteraka amin'izany hoe fitsarana avy momba lalam-panorenana izany. Ka izay koa zany satria tsika hitady an'ilay valim-pifidianana mangarahara sekelin'ny akabeazan'ny olona ka move zany mety mahafeny fepetra ny fomba fiasan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Raha ny hevitry manokana zany dia mbola mila mamerina tanteraka ny fitadiavana ny fitokisana izy io satria tena mbola hita zany fa tsy ampy ny mangarahara teo amin'ny fomba fiasan'ny HCC. Efa fotoana maro ny andrasan'ny vahoaka malagasy tsy taona 24 ity anatanterahana fifidianana anoloany ireo mpitondra efa voapirofo ny tsy fahombiazana ny tantana ny firenena atao anatin'izay fataony izay. Fifidianana andraisan'ny rehetra anjara madio mangarahara ny fikarakarana sy fahamanana voka ny taken'ny vahoaka amin'izany. Tompona andraikitra tsara ny tantara eto tokoa raizam-bola mini ny tsy aravirary amin'ny fifidianana andrandray amin'ny vahoaka hanovana ny fiainam-pireneny izany. Tsy fananana fahatokisa-tena io ny andikan'ny mpanao politika izay nanaovana fanadihadiana ny fikasan'ny mpanao politika sasany hanembotra ny fifidianana amin'izao fotoana izao. Ny fisian'ny fifidianana nefa no ahafahan'ny vahoaka maneho ny safidiny raha ny fanazavana azo Fezo Ravaly. Telo volana mialoha ny datim-pifidianana voatondro misy indray ankehitriny ireo mikasa sy mitady ny fomba rehetra hanemorana izay fifidianana volom-pirenena izay. Misy ihany koa ny fikasana izy ireo hidina an-dalambe. Voatontonona ho ao ambadika izay ny filoham-pirenena ankehitriny. Raha nambaran'ny mpanao politika nanaovana fanadihadiana tsy fananana fahatokisa-tena izany fikasana hanembotra ny fifidianana izany na hanao fanorenana ifotony amin'izao fotoana nikatoko ny fifidianana izao. Ny fikasana hanembotra ny fifidianana dia mazava be fa misy amin'ireo kandida te hilatsaka filoham-pirenena no ataontsika hoe ambany dia ambany ny maripahana ny fankatoavan'ny vahoaka azy ka mba hialana amin'ilay fifidianana satria fatany fa tsy olana izy dia mamorona korotana. Raha misy olona mihevitra fa mbola anao zany refondation zany dia tokony hoentina any amin'ny campagne électorale zany ampisehonay amin'ny vahoaka hoe zao ny hevitray mila manao refondation ny firenena ka raha toka akasitrahany vahoaka ny refondation izay heveriny atao dia afidiany vahoaka ny kandidan'izy ireo. Ankilany raha nanontaniana ihany koa ireo mpisehatra politika hafa dia nanamafy fa ny fisian'ny fifidianana ihany no lalana mankany amin'ny fifandimbiasam-pahefana ara-pomba demokratika. Zay zany dia mahita fa tsy izay mihitsy no rasan'ny vahoaka amin'izao fotoana izao. Zava-dehibe ilay refondation sy fampihavana-pirenena nefa ny mamaika ny olona dia ny ampiovan'ny fiainany. Ary nefa ny lalana makany amin'izay dia ny fisian'ny fifidianana ihany mba hisiany le alternance démocratique zany mba ho ny vahoaka marina no maneho ny safidiny. Alao zany faninana dia hita eo izay lany. Izay ny tena demokrasia marina. Raha tsy haivina na ny CENI hikarakara ny fifidianana na ny gouvernemanta ankehitriny sy ny prime ministre dia samy efa nilaza ny fahavononana amin'ny fanatontosana sy ny fiatrehana ny fifidianana ny 7 novambra izao. Ny ministra ny vola ny ao anivon'ny CENI ihany koa raha tsy haivina dia nilaza fa efa ampy ny vola hikarakarana izay fifidianana izay. Fanakorontanana ny ankoatr'izay hoy ny fanehoan-kevitra ireo mpisehatra politika samihafa. Mahakasika ireo hetsika sindikaly kosa indray dia afaka 2 herinandro no fantatra ny ampahany amin'ny valin'ny fitoriana napetraky ny solidarité syndicale de Madagascar teny anivon'ny Bianco. Izay no isan'ny voatra nandritry ny fionana teo amin'ny rototany maraina teo teny amin'ny Bianco Ambohibao na saina. Manaraka akaiky ny toy ny fitoriana napetraka izy ireo teny anivon'ny bureau Malioté na miady amin'ny kolokolo ny SSM na ny solidarité syndicale de Madagascar. Tamin'ity androany ity
nisy ny fiorana teo amin'ny tale jeneraly ny Bianco sy ny solitena ny mpikambana eo anivony SSM notary ny filohany teny amin'ny Bianco Ambohibao. Tandindondoza ny firenena vokatry ny fisindreo olona voaroiroy amina raharaha kolikoly nefa mitazona andraikitra ambony eo amin'ny fanjakana hoy ny SSM manjaka ny tsy maty manota eto amin'ny firenena. Izany dia anaprofonay fa izahay tsy hoe mitoritory fotsiny dia vita faharanay hatrany amin'ny etape rehetra mihitsiny ny fitoriana mikasika kolikoly izay ataonay satria tokony hanome ohatra ny mpitondra fanjakana eo amin'ny fitantanana ny firenena. Lasa moa zareo hoe amin'ny herinandro no misy fifampiresahany zareo any amin'ny pôle anticorruption any dia mety aorinan'izay zany fa zahay moa dia efa niteny hoe somary maika ihany satria mitandindondoza ny firenena amin'ireo mpitondra izay efa voaroiroy amina raharaha arakeloka eo amin'ny fitsarana eo amin'ny Bianco nefa dia mbola omena toerana mahazovana amin'ny fitantanana ny firenena ihany ka manome ny atao hoe culte de l'impunité na ny tsy maty manota izany manome ohatra ratsy ho an'ny madinika. Miandry ny valan'ny fitoriana ny SSM ary tsy anaiky ny raharaha ho tsy hisy toy ny nahazatra teto amin'ny firenena. Ny Solidarité syndicale de Madagascar izay mitaky hatrany ny fampiarana ny tanitandalana. Ny valiteny azonay moa dia ny anankiray no efa lasa any amin'ny chaîne pénale tamin'ny 2014 izay nanenjena ny sénateur Rinandre Mandavy ka dia ho anontaniana ihany izany hoe nanahoana ny toy an'io raharaha io satria tsy ekena mihitsy raha olona efa voaroiroy amina dossier arakeloka mikasika ny kolikoly no mbola andeha hitondra firenena ka ho atao ministra. Etsy andany dia ny dossier izay notanisaina teo dia efa vonona daholo ho alefa eny amin'ny pôle anticorruption ka dia miandry ny toyintsika izany satria fandaminana kely sisa dia andeha eny anivon'ny fitsarana zany dossier zany eny anivon'ny pôle anticorruption moa zany ny fitsarana maefa andefasan'ny Bianco azy ireo. Ny olona iray izay efa voaroiroy amina raharaha kolikoly tsy tokony ho tendrena intsony ho ministra hoy ny Taleny Serasera eo anivon'ny Bianco. Dia zahay Bianco zany mametraka hoe ny olona kosa izay efa voaroiroy anatina ady amin'ny kolikoly dia tokony tsy ho tendrena intsony anatina andraikitra ambony eo amin'ny sehatry ny firenena. Tokony hisy ny fanadihadiana momba ny olona iray mialohany hanendrena azy amin'ny toerany eo anivon'ny fanjakana hoy ny Bianco. Ho fantatra afaka herinandro vitsy ihany koa ny valin'ireo fitoriana napetraky ny SSM raha ny fanazavana. Fa ireo dossier rehetrarehetra ireo zany dia natao daholo ny famotorana izay mahakasika azy ary ny ankabeazan'ireo izay nanontaniany Solidarité syndicale de Madagascar androany dia efa azo lazaina hoe efa vita ny ankabeazan'ireo dossier ireo zany. Faran'izay aingana indrindra satria na izahay reny eto anivon'ny Bianco koa moa tazominay atao inona moa ireo dossier ireo fa tsy ho alefany anivon'ny fitsarana fa nohony hoe mbola eo mpandaminana an'izay fa fiaraha-miasa eo anivon'ny Bianco sy ny paka izay fotsiny isika zany dia izay no andrasana zany hoe raha ny etaetana eto anivon'ny Bianco zany dia farany aingana indrindra raha vita amin'ny herinandro moa ny fandaminana dia amin'ny herinandro reo dia alefa. Raha tsy ahivana ireo fitoriana napetraky ny SSM eny anivon'ny Bianco. Isany amin'izany ny raharaha kolikoly mahavoasaringitra ny Prime Ministra teo aloha mahafaly sy olonandrasana Olivier. Eo ihany koa ny ministry ny Serasera Andriamandavy Rina, ny raharaha mahavoatonotona ny ministry ny vola sy ny teti-bola Andriambololona Vonitsalama, ny ministry ny fahasalamana teo aloha ny profesora Andriamanarivo Mamilalatina, ny ministry ny filaminam-bahoaka teo aloha. Isany amin'ireo antota taratasy fitoriana ihany koa ny raharahara izay mamonjy Claudine izay mahavoasaringitra olona ambony maro, ny raharaha Osina Arfa, ny raharaha Ametis sy ny Gasnet, ny fifaninanana idirana Obitsara. Ireo no isan'ny raharaha eny anivon'ny Bianco ka iandrasam-baliny mba ho taratra fa misy ny ady amin'ny tsy maty manota isin'ny fanjakana tandalana eto Madagasikara. Mahakasika ny hetsika sindikaly hatrany dia samy ziriziry amin'ny evany na ny tompona ndraiky mpanjakana na ireo mpitokona manoloana n'ireo fitakiana sindikaly marobe manerana ny nosy. Manamafy kosa ireo sindikalista fa raha mbola mitohy ny fanaovana tsinotsinona azy ireo tsy tsahatra mihitsy ny fitokonana. Fanade Mikael Ramarola. Tsy misy ambadika politika ny fitokonan'ny sindika raha ny fanazavana
fa ny famalina ny fitakiana ihany no ilain'izy ireo. Leo ny fitaka sy ny fampanantenana ihany koa izy ireo raha ny fanazavan'ny sendikany postra sy ny fifandraisan-davitra. Tsy ny fanoloana ny tompon'andraikitra iray ao amin'ny ministera no olana fa ilay ministra tompon'andraikitra. Ho aminay tsy vahaolana ny fanalana ny sekretera jeneraly fa tokana ihany dia inga maharanty mihitsy no esorony eo amin'ny toerany vao milamina izahay. Mihetsika rehetrarehetra izay ataonay dia mbola mitohy hatrany tsy miasa izahay raha tsy miala amin'ny toerany Andriamatoa maharanty Jean de Dieu. Tsy misy mihitsy heritreritra aty aminay andeha ifampidinika aminy no ny antony satria tsy mino mihitsy izahay ny fampiresahana aminy ka hifanaraka aminy amin'izay zavatra rehetrarehetra hoteneniny satria sady tsy mahatoky ny zavatra hoteneniny izahay no tsy ho resy lahatra ihany koa. Tsy mbola misy ihany koa ny fanovana ao amin'ny ministera hafa izay novaina ny tompon'andraikitra saingy tsy nampiova ny asa ao amin'ny ministera izany, hoy ny sendikany mpampianatra. Ministra no misolo ny rafitra miaraka aminy tsy ary mbola nisolo fa dia mbola eo ireo miasa eo daholo. Tsy mbola nisy reclassement miverina zao, tsy mbola nisy activation ny reclassement catégorie 2 sy catégorie 3 ho lasa catégorie 3 sy 4. Tsy mbola nisy filazana amin'ny aminay manjerina laza hoe hitoy ny recrutement an'ireo mpampianatra FRAM satria promesse présidentielle tamin'ny 2014 ny hoe 10 000 postes isa-taona no omena mpampianatra FRAM. Fanambarana iray ihany araka izany no milaza fa miverina amin'ny asa ireo mpanabe maro mitokana manerina ny nosy ireo ho hiatrany ny fanazavana. Ankilan'izay dia nilaza ihany koa ireo sendikany mpampianatra ara-panatanjahantena fa tsy misy ny fizarana ny convocation sy ny fiverenana amin'ny asa. Tsy ny lehibe na ny cordo miandraikitra ny baccalauréat mihitsy ny EPS io tiako tenenina io no tsy mampandeha fa izahay mpampianatra izay hanao ny asa. Izany fikirakirana convocation izany fikarakarana ny taratasy asiana ny notiny ankizy, indrindra fa ny toerana sy ny andro, indrindra ny pratika atao amin'ny fanadinana. Izahay mpampianatra mihitsy no mbola tsy manaiky hiasa, averiko tsara, mbola tsy manaiky hiasa fa mbola mianto ankehitriny noho ny mbola tsy fisiny ny vahaolana mazava omen'ny fanjakana amin'ny fitakiana iraisanay amin'ireo mpanabe namanay rehetra manerana ny nosy. Hatreto samy mitazona ny heviny na ny andany na ny ankilany, ny ministera tsy mihaino ny fitakian'ny sendika, ny sendika tsy manaiky ny fiverenana amin'ny asa raha tsy mivaly ny fitakiana. Lafim-baovao hafa kosa indray dia tsy maintsy apetraka ny tetikasa matopaika iarovana ny ala sy ny mponina manodidina ny valan-javaboary eto Madagasikara. Fa matsim-bola izay mitetina 2.8 dolara amerikanina no natokany banky iraisam-pirenena ho an'ny ireo mponina voakasika ny tetikasa araka ny fanazavana. Yves Richard. Tsy azo avelan-dringa ny fitantanana ny ala, ny valan-javaboary arovana sy ireo mponina manodidina mba hisihan'ny fitantanana ny maharitra ny ala eto Madagasikara. Hoy ny taleny kabinetra amin'ny ministera ny tontolo iainana androany. Araka ny fanazavana, tsy maintsy apetraka ny rafitra matipaika iarovana ny ala sy ny valan-javaboary ary anaintanana ireo mponina manodidina ka fa matsim-bola mitetina 2.8 dolara amerikanina no natokany banky iraisam-pirenena ho an'ireo mponina misa 400 alina voakasiny. Ny zavatra hitantsika manko rehefa ohatra ka alehibiaziny reny aire protégé reny na reny le faritra voaharo reny dia tsy maintsy misy contrainte maromaro ho an'ilay olona manodidina ao satria tsy azo ataony mandoro, tsy azo ataony manapakala, tsy azo ataony mamboly zavatra sasany. Ty projet ty zany izay finansian'ny Banque mondiale eo amin'ny 2.7 millions de dollars eo dia manome fitaovana na fomba rehetrarehetra ho an'ilay olona manao encadrement, manao formation, manome an'ilay olona ny fanalefahana an'izay an'ilay hoe nisy efa fiainana nazatra azy kanefa voatery mijanona noho ny fitaran'ny aire protégé na ny fanaovana aire protégé vaovao. Nisy androany ny atrikasana ampafantarina ny tetikasa fiarovana ny ala sy ny mponina manodidina ny valan-javaboary nataony teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Mpisehatra maro samihafa mahakasika izay fiarovana ny ala izay. Si be ny tanàna avy amin'ireo komunina voakasika ny tetikasa no tonga nanotrona ny atrikasa.
Mahakasika an'izay resaka tontolo iainana izay hatrany dia tafapetraka tamin'ity androany ity ny fitsarana manokana miady amin'ny fanondranana andramena sy hazo mainty eto Madagasikara. Araka ny fanazavana dia tsy fampino ny arabola no antony tsy nijoroan'ity rafitra ity hatramin'izay Ivy Richard. Tafapetraka androany tetsy amin'ny fitsarana ny tampony anosy ny fitsarana manokana miady amin'ny fanondranana andramena sy ny hazo mainty eto Madagasikara. Araka ny fanazavana, lalàna laharana 524 ohatra 9 navoaka nankeriny 3 febroary 9 no nafana nanangana sy nanendry ireo mpikambana misa valo mandrafitra ity fitsarana manokana ity. Ny tsy fampiany entin-manana ny olana tsy natafatsangana ity rafitra manokana ity raha ny fanazavana. Iasa vetrany ary tsy maintsy amoaka didim-pitsarana mahakasika ireo raharaha fanondranana ny tsokosoko-andramena misa 770 ao anatin'ny enim-bolana izy ireo. Zavatra raiky izao dia efa eo amin'ny dosie 770 sady no miandry anareo amin'izao. Nefa ny fiam-potoana omenanareo enim-bolana. Anaovana izany rehetra izany. Tandremo sao sanatry avy ao aminareo indray misy ny zavatra tsy mety ka andiso fanantenana ny vahoaka sy ny firenena. Raha sanatry andritra sy ny fotoana izay atokanareo anaovanareo ny asa nareo amin'ny cours spécial io ka mareny tena hoe misy kolikoly na misy zavatra hafa izay mety antoto izany fitsarana manokana izany dia efa nanambara fa tsy handefitra ny tena ary efa niteny aho hoe tolérance zéro. Araka ny fanazavana, isan'ny tokon-draharaha hiavaka tsara ao anatin'ity tambazotra manokana miady ny fanondranana azo sarobidy ity. Eo ny brigade mixte d'enquête hipetraka any amin'ireo toerana mafana amin'ny fanondranana toy ny faritra Sambava sy Antala. Eo ihany koa ny voamera misahana ny fitantanana ny andramena nogiazana na ny commission de gestion de stock. Mampametra-panontaniana ny maro ny hoe fa maninona no efa nitonitra ny fahataperany fotoam-piasan'ny filoham-pirenena voaezaka zahana ny fananganana ireo rafitra samihafa toy ny HCJ na Haute Cour de Justice iray volana lasy ny pôle anti-corruption ary izao ny fitsarana manokana miady amin'ny fanondranana ny tsokosoko ny andramena sy ny hazo sarobidy izay efa voarafitry ny lalàna efa nitaonany maro. No enti-manana tokoa ve ny olana tsy nahafahana nanangana izany sa nentina nanankonana ireo tsy fanarahan-dalàna sy ireo fomba fanao mamoetra namboatra ny firenena nataony ny HVM. Taorianany tombanezaka izay natao isan'ireo firenena mahazo vola na tsingerina ny karbona i Madagasikara. Mbola tsy tapaka ireo sehatra ny tontolo iainana iantefahany izay vola izay mitaky kosa ireo mpiaro ny alan-javaboary mba andeha araka ny tokony izy ny fijinjarana ny vola azo. Michela Renardo. 7 tapitrisa dolara izay no vola azon'ny Madagasikara taorian'ny tombanesaka iraisam pirenena natao momba ny fiarovana ny tontolo iainana, ny taxe carbone na ny tsingerin'ny carbone amin'ny fitehirizana ny carbone ao anatin'ny zavaboary. Raha ny fanazavana, isan'ireo firenena miaro ny tontolo iainan'i Madagasikara na dia mbola lavitra aza ny lalana. Ny fomba fiarovana aloha zany dia misy politika mazava zany. Ny zahatra voalohany tsy maintsy eritreretina amin'ny fiarovana ny tontolo iainana dia fanarahana ny lalàna satria amin'ilay lazaiko hoe misy politika fiarovana an'ilay tontolo iainana dia misy lalàna maromaro napetraka amin'io ary eo no mahatonga ny olana matetika satria isika zatra tsy manara-dalàna. Izay no mahatonga an'izy hoe raha ohatra tsy tokony amidy ny sokatra, tsy tokony avoaka ny bois de rose, misy mamoaka satria izy ireny vola be satria aza adino fa ireny zavatra ireny aty Madagasikara irery no misy an'ireny zavatra. Io zany mbola misy zavatra ho atao, mbola misy rapport représentena ahafahana mialo hoe inona avy moa no ampiasana ny 75 millions de dollars io fa amin'ny ankapobeny aloha ilay izy dia miverina amin'ny firenena, verina an'ilay localité izay nandrafitra an'ilay dossier zany nahafahana nahazo an'io 75 millions de dollars. Arak'izany mbola misy ny tatitra atao entina mitsinjara ny ampiasaina izay vola azo izay. Raha ny fanazavana ireo mpiaro ny alan-javaboary tokony andeha ny tokony ho izy ny fitsinjarana ny vola azo avy amin'ny tsingerin'ny carbone ary samy ahazo ny anjarany rehetra. Tsy ny ala rehetra eto Madagasikara akory ny faritra rovana fa ny ampahany ihany ny faritra rovana ka ny zavatra iedinay zany ao anatin'ireny dia hoe ilay carbone izay nogiazina tao anatin'ny faritra rovana
dia mba tokony makany amin'ny fitantanana amin'ny faritra rovana ny andefasana amin'ny vola satria tsy ampy ny vola entimana nanaovana an'ilay izy. Izay tsy tao anatin'ny faritra rovana ny nanaovana azy zany fa tamin'ilay ala ivelan'ny arovana dia izay zany no tokony ho isitrahan'ilay mponina manodidina n'ilay ala vitan'ilay hoe omena vola foana ilay olona manodidina n'ilay valan-javaboary fa misy lalàna koa eto amintsika ka raha vao ny lalàna ny tsy miatra dia tsy afaka iroso mihitsy tsika any amin'izany atao fitantanana maharitra izany. Fa ao anatin'ny vola tantaninay zany mbola tsy misy mihitsy avy amin'ilay carbone aloha hatreto. Tokony mba mandeha makany aminay zany izay anjara tandrifiny ireo ao amin'ny faritra rovana satria tena mbola betsaka ny filantsika zany ahafahantsika tena hoe mikajy an'izy aloha ara-dalàna. Raha ny fanadihadiana natao $3 isaky ny hektara isa-taona izay no ilaina amin'ny fitantanana valan-javaboary eto Madagasikara. Amin'ireo faritra rovana manodidina ny 7 tapitrisa hektara eto amintsika filàna eo amin'ny 1.20 tapitrisa $, isan-taona no ilainy Madagasikara amin'izany. Atolatra anao indray ary loha ny pejany dokavaritra miverina eto any isika izay ahitantsika moa ny fisokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny salon des produits et solutions de sécurité andiany voalohany. Eo ihany koa ny fanombohan'ny fifananana siansa aiky izay andiany fahadimy. Rehefa avy eo ary. Elle est comment la vache qui fait du curry? Elle est tout carrée comme le curry. Ou alors elle est rallongée pour faire plus de boulets. Moi je crois qu'elle a un masque et une cape bleue. C'est une vache super-héros en fait. Trop bon. Du lait, de la crème et plein d'imagination. Kiri, kiri, kiri. Je suis bien. Mon argent est sécurisé. Je suis libre. Tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank. Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Great moments are born from great opportunities. Passion, love, heart. Nobody has that. They told us that soccer wasn't our thing. Are we gonna believe it? Niemand denkt an den letzten Champion. Also lasst uns verteidigen, was uns so viel gekostet hat. Savourez le moment. Vibrez au rythme des couleurs Orlac. Orlac, c'est une large gamme de peintures pour vous accompagner dans tous vos projets de rénovation, d'aménagement et de décoration intérieure et extérieure. Avec Orlac, réinventez la décoration de vos espaces et objets préférés. Retrouvez Orlac partout à Madagascar. Orlac, osez la qualité. Araky ny bande-annonce teo iny Maria Toupri izay indray noronan-tsara rahantsika ny alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao dia napetraka indray ny dina tsy mipoly tapotanana ny maintirano tamin'ity androany ity. Tapa-kevitra tanteraka amin'ny famerenana ity dina ity ireo mponina any an-toerana mba hamerenana indray ny fandriam-pahalemana. Henri Florian. Ny marina teo ny fotoana ny onan'ny vahoaka sy praidina ato amin'ny distrika ny maintirano sy ny faritra melaky amerenana indray ny dina tsy mipoly. Antony, tato anatin'ny efitra taona sy tapany izay
nanjaka ny tsy fandriam-pahalemana tato amin'ny faritra. Maro ny fitarainana voaray, ohatra amin'izany ity reny mpianakaviana ity. Fanaharen ty dina ty zany aho dia nagnanto eto fa misy raha mampalahelo anakay zany. Misy zandriko taporaiky amiko, zandriko lehilahy io miasa amin'ny région Mainty Rano eto, agny Masorivo zany postany. Dia namonjy nanao tatitra ta Mainty Rano izy tamin'ny janvier, dia nandeha namonjy poste nivonoin'olo andala ao. Dia io amin'izay zany zavatra mampalahelo vonoandreo azy zany fa bibina mihintsiny raha tsy nisy teto ndraiky. Nivonoindreo tsy napetrakindreo complet vatany fa lohany nariandreo agnilany agny, vatany nariandreo agnilany. Dia ny tipo anikiray ndraiky inaleviny agny zao tsisy lohany. Afaka 3 vola taty afara vao nihita lohany. Dia lohany io zany mbo tsy avy amin'ny fasany ao fa mbo naleviny amin'ny sisiny avao. Ny kolikoly, ny fitiavam-bola sy ny fanaovana ankehitrano an-trano no nahatonga ny dinan'ny tsimpolo faty raha ny fanazavana. Ny dina izay nitondra filaminana sy fampandrosoana niainga ve ny fotony antony rehefa milamina ny vahoaka afaka mamokatra sy miary ankalalahana. Impiry niakatsy nandalo amin'ny gendarme moa vototry. Impiry niakatsy amin'ny tribunaly vototry. Impiry nandalo amin'ny polisy vototry. Raha misy farany aby, farany tapitsy androny. Bakeo tsika vao gaga hoe aty aroy tsy mety karaha zao. Ka olo maro ny vinono ny voasakasaka regny mananakory reny tsolo fa gnazy raiky ronay mety. Na le vahoaky manao témoin azy nalainay feo tao andrea anagnanay zany alefatsika amin'ny radio laha ilainareo mba harenesanareo koa reny tsy olo le manao témoignage fa olo raiky roay mamelatselo miaro azy tsopitsaky igny ro olo raiky mitsanga manao mahay lalàna, mahay an-tragno mena aty, mahay andreo avaratsy ao, mahay andreo atignana ao, igny no mandamy resaky. Zaho tsy resaky sopera belomoky hainareo zay. Irino ny ampiverenina indray ny mifandriam-pahalemana hoy ireo olom-bofidy izay mahatsapa ny fahorian'ny vahoaka. Tsy tokony ampidirana politika ampitondrana ny politika ny fandriam-pahalemana hoy izy ireo. Olana faharoa zany mahakasika ny resaka hoe fandriam-pahalemana. Io fandriam-pahalemana io tena misy fa ny raha azo resahana zany dia io arety be mihitsy. Tsy ao ankisatsy avao zany no havaovahany io fa tena hoe manerana saiko manerana ny Madagasikara moa le olana mahakasika ny fandriam-pahalemana sy fandriam-pahalemana. Ka zay zany anisany agnatiny zay zany ny commune ankisatra zany amin'io tsy fandriam-pahalemana io. Ka zay ny mahatonga anay zaho be ny tanàna zany mitady vahaolana hoe ino ny azo atao mba hiadina amin'io tsy fandriam-pahalemana io. Dia zahay moa tato nisy fivoriana nomeny préfet anay zany taty dia hoe niteny izy tamin'izay hoe raha tsy niretraretra no mandray andraikitsy dia sarotra be ampihenana io tsy fandriam-pahalemana io. Indrindra ampandray andraikitsy any vahoaky. Misy mbo tsy fitovizan-kevitsy amin'ny tompon'andraikitra sy le vahoaka. Dia bakeo ny fampidirana politika ao agnatin'le dina. Dia lasa rava zany le dina. Fa ny zavatra misy zany tokony le dina dia atao dina tena hoe le fahefanan'ny vahoaka tena feno tanteraky. Satria ny fitsarana ampahany fahefan'ny fitsarana nomeny an'le vahoaka tamin'ny alalan'le dina. Dia omena lanja zany io fahefana zay nomena ny vahoaka io mba hampahomby an'le dina. Rafitra iray joron'ny vahoaka hoentina mifampifehy eo amin'ny samy vahoaka ho tombontsoan'ny vahoaka ny dina raha fehezina. Miaina ny asan-dahalo, ny fanafia amin'ny tampiadiana sy ny famonoana olona, ny fiakarana fitsarana sy ny asan'ireo mpitandro filaminana raha mipetraka tsara ny dina. Manantena araka izany ny vahoaka eto Mainty Rano fa hiverina amin'ny laony ny filaminana. I Mainty Rano izay isan'ny faritra mena ihany koa saingy diny mpitondra tsy hita ary manampitrotraka izany ny fanaovana tatitra diso sy ny fanafenana ny maharary ian'ny vahoaka tsy tiana ho fantatry ny be sy ny maro. Ankitan'ireo vahoaka ny fiverenan'ny foara lehibe ny dina izay nitondra vahaolona tamin'ny famerenana indray ny filaminam-bahoaka ato amin'ny distrika ny Mainty Rano. Nivoaka androany kosa ny laharana fa 7 gazety mpiseho isan-kerinandro Madagascar Matin Hebdo asongadina amin'ny lohateny
pour verrouiller son pouvoir. John Armapian tire les ficelles derrière la refondation itatique. Awamni Pedi Faro. Awamni Pedi Fatelkus, échéance électorale. Vive la pré-campagne à bas le creux idéologique. À son garde Néanko, Awamni Pedi Fayefata Sifadim, grève des enseignants, l'état de plus en plus absurde. Foresaka Kuni mondial la Valobiful arrive la France à la quête d'une seconde étoile. A Omnipédi Fayen Sifa Fitu. A Omnipédi TV Connexion, c'est Pédi Fafulkus de Cool TV FM, le meilleur pour ses téléspectateurs. Foteneanko Cool TV FM célèbre cette année son 5e anniversaire. Ces émissions passionnent, ces informations accrochent. Nanuizatsika ny vaovao kosa indray dia lafim-baovao hafa tanteraka izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny salon des produits et solutions de sécurité izay andiany voalohany izay totosaina mandritra ny roa andro eny amin'ny palais des sports Mahamasina fa ny miantarandriana. Salon des produits solutions de sécurité 2018 nisokatra nanomboka androany ity hetsika iray izay ahitana karazan'entana momba ny fiarovana ity. Tanjona amin'izany ny ampivondronana ireo orinasa matianina tsy miankina rehetra ao anatin'ny sehatry ny fiarovana ny olona sy ny fananany hoy ny mpikarakara. Ny antony karakarana ny hetsika dia eo aloha izany ny voalohany indrindra hoe ny idéal commence matin jeune efa mpikarakara hetsika foana hatramin'izay. Dia ny ainga tamin'ireny karazana hetsika maro samihafa izay nikarakarana ireny no namoahana izany hoe teo izany ny orinasa nangataka taminay dia teo ihany koa ny fanadihadiana izay nataonay dia nahitana fa ny sehatry ny fiarovana ny an'olona sy ny fananany amin'izao fotoana izao dia efa mivelatra tokoa nefa tsy misy ny sehatra tena hoe natokana ho an'izy ireo mihitsy izany dia izay no nanokafanay ny ity hetsika ity ho fanomezana fahafahampoan'ireo orinasa matianina tsy miankina ao anatin'izay sehatry ny fiarovana izay. Dia misy ny karazana hika farany na eo amin'ny fiara izany na eo amin'ny fampitaovana maro samihafa mba ho fiarovana an'izay hoe ny olona sy ny fananan'izay. Hita ety an-toerana avokoa na ny fitaovana fiarovana ny fananana mipetraka toa ny tany, trano sy ny maro hafa. Fa eo ihany koa ny fiarovana ny mivezivezy toa ny vola, fiara, ankoatr'izay ny fiarovana ny antotan-kevitra informatika. Misy service efatra mazava tsara ao anatin'ny HP dia manao ny intelligence na azontsika dika amin'ny fiteny koa hoe ny investigation et recherche. Raha service raha izay ny service anankiray faharoa dia manao ny protection des biens et personnes izay ary indrindra ny sécurisation des sites stratégiques. Ny service manaraka ito amin'ny HP dia manao ny risk management izay na ny gestion de risque izay mifandraika indrindra amin'ilay fanontaniana teo hoe tafiditra ao anatin'izay izany ny ady atao na ny fiarovana atao amin'ireny resaka kidnapping sy acte terroriste reny. Ny produit anay moa zany en tant que société de sécurité misy ny service de gardiennage zay ataon'ny service de sécurité rehetrarehetra. Ny spécificité anay manao transfert de fonds ihany koa izahay fa à petite échelle manana sac sécurisé zany zay misy GPS sy système na électrochoc, manana valise sécurisée koa zay anaovana transfert de fonds. Maritra roa andro izany hoe manomboka androany ary farana rampitso ity hetsika salon des produits et solutions de sécurité 24 totosaina eto amin'ny palais de sport Mahamasina ity. Mandidina ny 3 ny trano evato ary hita ety an-toerana avokoa ny ankamaroany orinasa matianina misehatra amin'ny fiarovana eto Madagasikara. Nanombotra ka androany kosa ny fifaninana siansa zay sy andiany fademy mandritra ny 3 andro moa tanterahana tetika asa etsy amin'ny ivitoerana CDST Tsimbazaza. Fanadidina Albertin Ramelarivo. Nosokafan'androany ny fifaninanana maneran-tany ananganana tetika asa ara-tsiansa, teknika ary ara-teknôlôjia na ny siansa agday andiany fahadimy. Ao anatin'ny 27 ora no anatanterahan'ireo mpifaninana izay fananganana tetika asa izay eny amin'ny CIDST Tsimbazaza. Misy ireo dingana samihafa lalovan'ny mpandray anjara amin'ity hetsika siansa agday ity. Misy ny compétition électronique izay manomboka androany izy io isin'ny
manomboka moa atao amin'ny science acte dia farany amin'ny new tech event dia misy ny fanomboan'ireo ankizy dia 48 heures ny anaovan'zareo non stop dia amin'ny new tech event ny aseho le prototype an'le zavatra fitan'zareo. Tanjona ny anasongadinana ny fahaiza-manao hitondra fampandrosoana ny firenena. Tsara tsindrina zany hoe raha misy valim-pikarohana tiana ho avadika prototype zany dia ezahana hoe teknôlôjia créatif zavatra mivony foronina fa tsy teknôlôjia ny efa misy no verenana ampiarina zany. Dia izay zany no ezaka atao amin'ity 5e édition ity dia mino fa tena ho tsara le vokatra satria tsy ataona misy zavatra tsy eritreretina mihitsy zany mivoaka ary indrindrindrindra eo anivony tanora. Les nouvelles technologies tsy hoe falifaly manamboatra zavatra fotsiny fa mirépondre na besoin na développement eto Madagasikara ilay izy. Dia ankehitriny moa zany abaka anisan'ny co-organisateur an'le Sciences Acte. Natao anatin'ny Sciences Acte ity misy chercheur be dia be, misy tanora izay manana projet mitambatra zareo i-développer zavatra vaovao sy afaka mamaly problématique na développement eto Madagasikara amin'ny alalan'ny innovation na nouvelle technologie mandritra ny 3 andro. Ny 2, 3 ary ny 4 novambra izao no tanterahina etsy amin'ny gymnase couvert Akorondrano ny andian'ny faharoa amin'ny New Tech Event. Mandritra io hetsika ihany koa no anehoanan'ny fikarohana nataon'ireo mpifaninana Sciences Acte sy zarana ny loka ho an'ireo mpifaninana mendrika. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia tsak kasitrahan'ireo mponina any Londres ny fandalovan'i Donald Trump any Royaume-Uni. Tanàna maro araka izany nahitana fihetsiketsehana nandritra ny fitsenana azy fanadina. Nanantena anatanteraka fifanarana miaraka amin'ny États-Unis i Theresa May saingy nanday izany kosa ny filoham-pirenena Amerikana Donald Trump raha toa ka mbola ao anatin'ny fandaharam-potoany ny ho an'ny Brexit. Tamin'ny fanaovana valandresaka tamin'ny mpanao gazety nanamafy Donald Trump fa tsy hisy mihitsy fifanarana raha toa ka hisy fifandraharana malalaka eo amin'ny Washington sy ny Union Européenne aorian'ny Brexit. Rehefa nahazo fanakanana teo amin'ny fahatanana ny Brexit Theresa May nanampy koa ny fitaken'ny vahoaka any Londres ny hanajanona ny fiaonany amin'ny filoham-pirenena Amerikana. Tsy mino aho hoe tokony handrahan'i Donald Trump ny Britannique ka noho izany ataony amin'ny fomba tsy mety indrindra ny fitsenana azy. Afaka tonga aty Donald Trump ary afaka mandray azy koa i Theresa May fa izay hay ihany koa dia mananazo ny ilaza fa tsy tianay izy ary tsy tianay no tonga aty ihany koa. Misy ny fihetsiketsehana no tanterahana any Londres tamin'ity androany ity ary olana rivony no handray anjara amin'izany. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona ny vaovao tamin'ity alina ity. Ankasitrana ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté